Izay ny amin'iny fanadidiana nentin-drotsira kotondraina iny fao anatin'ny pejin'ny finoana kosa no andraisantsika ny vahiny faharoa amin'ity takariva ity. Ny pasteur Lucien Randrianary zay avy eo anivon'ny FJKM Foibe miarabanao kokoa ihany koa pasteur tonga soa amin'ity arivo ity. Dia miarabantsika zay koa miarabantsika rehetra miaina matevina. Matoa ianao pasteur tonga ihany koa amin'ity takariva ity, misy ny tsara ho fantatra, misy no vo tsara ihany koa ampahafantarina ny rehetra. Fanapa-kevitry ny fobevitsikaiminy moa zany no anantona ny fokotany ny fiangonana dia eny an-tanandrano iny zany a dia misy ny fananganana ny fitsikaim atanandrano vondrombavaka moa izy io amin'izao fotoana zao zay efa bolana lasa zay no nametrany ny fobevitsikaima nyo vondrombavaka io ary ankehitriny zany izy dia efa ho lasa fitsikaim atanandrano mihitsy amin'ny patekostra izao dia noho izany dia isy fitorina filazana tsara lehibe izy tanterahana zany a any toerana. Misy ny etsika filazantsara, misy ihany koa ny etsika kalamanjana araka ny nafantarana anazy. Inona ny mety hoe nanosika ny teo anivon'ny fiangonana ikarakara azy ity? Voalohany aloha zany dia ampahafantarana ny olona ho atanandrano sy manodidina hoe mijoro ao atanandrano ny FJKM ka amin'ny alalan'ny izay fitorina kalamanjana izay zany no tanterahana. Izy io moa zany dia fampompivavahana sy arana amin'ireo antokopihira tahaka ny hoe antsafifoazana lamahintsy a ny feo siako avy eo akadikely dia ny sikolelady avy eo amin'ny FJKM tanandrano. Ireo zany manafana fotoana amin'io alahady faharoa ambin'ny folo ny volana mea amin'ny telo ora moa izy io a dia misy tokontany malalaka zay io tanandrano dia eo anatanterana azy. Inona kosa ny mety hoe tanjona ao anatiny etsika? Ny tanjona amin'ny ankapobeny loha zany dia araka ny teny soratra masina hoe mandehana anyam'izao tontolo zao ary mitoriny filazantsara amin'ny olombelona rehetra dia tsy disonjara amin'ny fitorina filazantsara zany any amin'ny fokotanina tanandrano ary tsy ve fitorina filazantsara fotiny fa dia anorona fiangonanao zany any FJKM mba isiny ny fiangonana manantona ny vahoaka. Amin'izao fotoana zao mety hoe manana totana isa ve pasteur misy eo amin'ny firy eo mpiny ao anivon'ny fiangonana? Araka izay lazaiko izay moa zany dia vaovaovao izy io efa bolina teo ny nijoroany a ny mpandray moa zany eo amin'ny rehefa nanao zany ny fanisany zay dia sivy amin'ny sivy folo eo ny mpandray a ary efa mahatratra any amin'ny efajato latsaka any zany zao ny mpino a amin'izao fotoana zao fa ho avy moa zany rehefa tonga ny fampivoana maraina dia mino a fa ho be dehibe ilay izy. Etsika maro tokoa araka izany no etin'ny pasteur teo izay ny ho tanterahana eo anivon'izay fiangonana izay mamaraparana resa zay sika pasteur dia tsara ihany koa hoentanina ny mpino mba ho avy akoa amin'ireo etsika ireo. Izay indrindra dia amin'ny alahady zareo zany amin'ny roa ambin'ny folo ny volana mea amin'ny telo ora eo amin'ny tokotany malalaka ny fokotany a eo tanandrano zany dia manentana antsika rehetra ho tonga amin'ny fitoriana amin'ny filazantsara zay tanterahana amin'n'io andro io a dia manantena ny fiantanantsika rehetra dia neo ny voninahitra ho an'andriamanitra. Isaorana feno no pasteur Lucien Randrianary zay nanaiky nasain'ny fampalalamba vahainy koa tamin'ny titakarivety misaotranao pasteur ary mamitraka ny veloma dia mankasitraka anjaka hotrintsika.